Raha iverenina kosa dia anisan'ny mpikambana eo anivon'ny CST nesorina tamin'ny toerany ministra teo aloha Ranjivason Jean Théodore. Androany dia naneho fanio-keviny mahakasika ny raharaham-pirenena ity lehilahy ity, mahakasika ihany koa izay efa nisorana amin'ny toeran'izay. Vola ravavy Gouter. Manery ny tokony hanatanterahana fifidianana aingana Ranjivason Jean Théodore. Araka ny nambarany dia lava reny loatra ny teteza mita ary tokony hirsoana fifidianana fa namverina amin'ny rafitra manaraka lalam-pandrenana ary mamaritra ny paikady mpampandrosoana. Efa taona angaran-gidiny zao no nisy izao teteza mita izao. Natenaina nefa hoe taona fotsiny raha ely indrindra nefa efa taona. Ny antomatoka zay dia finiavana ibody fahefana, finiavana ibody tombontsoa manokana fa tsy tombontsoa vahoaka mihitsy. Raha tombontsoa vahoaka ny kaloina dia tokony hoaingana araka izay atao ny teteza mita. Ka sosikevitra hoe ianao sosikevitra dia hoe fanatanterahana ainginy indrindra ny fifidianana satria amin'izay fotoana izay mba misy lavofidy ary misy amin'izay fametrahana paikady ampandrosoana firenena, ampandrosoana toekarena mba hialana vahoaka amin'izay izy. Ary ny faharoa dia hialana amin'ny zavatra tsy ara-dalàna zay sesesy zatato satria be dia be ny zavatra tsy ara-dalàna na ny fialan'ny tompona raika samihafa araky lalàna ny tondrosotra sy lampadrena tsy arahana na ny fanarahana didy aman-dalàna mikasika fifidiana tsy arahana na ny fanarahana ny didy aman-dalàna mikasika ny fanolorana hevitra eo ny parlemantera tsy arahana. Ka noho izany dia ny sosikevitra zany dia hoe faranana teteza mita mba ahafahana ametraka mividy amin'izay. Mikasika amin'ny fiaonana izay karakarain'ny FFKM dia nilaza Ranjivason Jean Théodore fa ilaina fanatanterahana andinika kanefa noho ny tsy fanajana ny fifanarahana sy ny teny nomena izay efa nisy hatramin'izay dia tsy vahaolana izany fa ny firosoana ny fifidianana ihany lalatokana ahafahana mamoaka ny firenena amin'ny krizy. Io maraina io dia nanatanteraka fiaonana tamin'ny mpanao gazety Ranjivason Jean Théodore niaraka tamin'ny parlemantera sy mpanao politika avy amin'ny antoko samihafa izay mivondrona mitaky ny firosoana ny fifidianana.